Fifaliana ho antsika ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo ny mandray ireto zaza vao teraka ireto eto an-tranon'Andriamanitra. Dia i Randrianavala Maminiaiko ny hatsarana ana sy Rafanomezantsoa Gaëtan Tid Bellingham. Zanak'i Randrianavalona Tokimaminiaina sy Rahajason Kanto Liantsoa Gabriella sy Rafanomezantsoa Tolotriniaina sy Lovanandrianina Robinson. Izany dia noho ny fanirian'ireto ray aman-dreny ireto te hisaotra an'Andriamanitra, Tompon'ny fahavelomana sy te handray fampaherezana eto anatrehantsika Fiangonana mba hahatomombana ny fitaizana atao amin'ireto zaza ireto. Dia miarahaba anareo izahay tompoko a, nomen'Andriamanitra ny fara. Andeha ary henointsika ny teny soratra masina izay entina hanorenana izao teny fiarahabana izao. Fa hoy ny soratra masina, Fa ianao no nampivoaka ahy avy tao an-kibo, nankinina taminao hatrany am-bohoka aho, hatrany an-kibon-dreniko dia Andriamanitro ianao. Ary rehefa tapitra ny andro fidiovana araka ny lalàn'i Mosesy, dia nitondra azy niakatra tany Jerosalema izy mba hatolotra.